Mandresy raha nagnino? Mama, za koa anie voaroaka amin'ny mpampianatra e, tsy nandoa écolage zany. Efa 2 volagna izy re mama hitako akato. Wala, babanà mama Mandresy tsara ndraiky nandeha amin'ny écolage io tagny, karaha fa 2 volagna volana meky azy, karaha tsy ety ny fainy. Ao, ndao e mandeha mampirehitry môtro akagny, mandigny babanà ravagna avy miasa koa. Mama, zay koa ndre niany manao interro e, za saika hipody à l'école e. Ke dakôry moa zany, vola tsisy, sa migny ravimanga andesinao akagny? Ialao agny malôha zany mandigny babanà ravagna avy miasa avy akagny oza, nda ampirehity môtro. Za koa manambady akany mama, vadiko mila miasa. Tsy tiako ohatra ataonao io. Zah moa magnino? Efa tsy amen'i papa vola mama de sahirana. Zah te ko zanako tegna mbô ty hiasa fa atao akôry e, tsy nambelan'i babanà. Ary diplôme nesy babanà tegna mitovy e, samy maîtrise. Ary zah ze tanà takatra limite d'âge, tsy afaka miasa eky. Ke interro nino mampalahelo anah zany agny e? Anay ny any mama manao matematika a! Zay raha mampanahelo za mama. Izy koa fa mahazo vola avy am babanà za, vilangy prof matematique nare fa anao magnano interro manokagna. Ya mama, za ndeha meloma hatramizay ary e. Ah ya. Ha zalah! Tegna miril mihitsy famohely igny e! Salakady malandy izy, halemy volo, malandy mipetrapetraka kone vatagna jiaby e! Tsy diko ho ana zah lavo mipetraka vaky vava aminazy igny. Hum! Wa! Faly maman zanako ato ka ty zalah! Ohatry karipapaka mihitsy tsy raha ilagna azy e! Raha magnan'igny moa nandia ta vady aman-janaka zah nagnina an'igny izy aminazy igny. Azao ma miditra an-tragno zany e! Wa zah fô zah tô iato ô! Wa zalah! Mbola tsy hainà koa. Karaha minena manokana sa na io misy namagna? Wa! Eh izy baka fa mivolankely aminah ty zah fô izy tô iato zaho. Odry! Ary le zalahy mandresy ty manana akory koa? Zay moa fa firy loatra? Andrasiko ny. Hum! Anake karaha zah fô tonga aloha akato nanjary anah akory zay ho nidoko akato. Raha nanakory tagny? Papa, za koa anie vao reko fa tsy nandoa écolage e, zay nahatonga za nody bonne heure. Ha! Ity e! Écolage-n'ny lala izy fa nameko mamanah tagny e! Angataho aminazy egny fa za tsy tia raha magnanjany edy e! Za aleo Paul zay kilifahinao akeo fa tanà kerigny anah fa magnefa écolage okagny. Hein! Ka ty! Hein! Za ty moa mbarana olo mandray vola par jour zalahy e! Par mois vola frais ty anah karaha mba mahay zany alako dena tsisy fandinihagna magnanjany edy e! Raiky aminah i fefy ko lazainy zanakah fô io ake tsy hianatra e! Ary zah tô tsy volan'izany e! Ary enah ilo mandresy tsy hianatra e, zah tsy raha misy volan'izany. Papa, nanakôry ma za ty? Za koa tsy ampianarinare, toko tsy ampijaliana magnano ty papa e! Anaro misy babanah mandresy anaro tsara be fa zy tsy mazonin-draha. Asa natanao aiza ko vola fagny fa ekolazin'ny zaza i. Ke ekolazy zany akama zalahy tsy mba manjary tatrosa. Alô volagno directeur nareo agny fô iadako magnefa azy oa. Aiza moa zany ndriky ndre tao trosa zany izy fa 2 volagna tsy voahefa. Mbô fa nandefitry zare zeo eh. Ah! Ya ie koa mahita zany fa ndraso mbola dinihina izany e! Ah zalah za tsy haifako raha magnantoy eh! Manakory zany papa? Folakany za fa mandeha mianatra. Tch! Oay letia e! Mbola tsy hay zany lesy mandresy e! Folaka andrahoana, mbola tsy akaraka vola izy toa mbarina raha tsotsopolina magnan'io fogna. Zay bôka problème nareo gagno ava izy zaza madiniky reo. Heverina tsy zany foa mahatonga za toa mampianatra anao mandresy. Mianara beka tsy mijaly vola. Za baba tsy ampianarina, vola ianarako tsy amena e! Zay mahatonga za tsy nianatra papa a! Zay fagnarahagna anare mianaka eo eh eh zah tsy mahay zany fa ambilezany roandroandro hely. Zah ko raha ambarako anah mandresy falifaly ny bakanao eto hoe tsy maintsy voahefa fo ekolazy isam-bolagna. Ifeky ekolazinah zany maregny le kely. Tandremo ke maharegny zaho mahita avy akagny ke ny double anao valin'ny examen nareo. Huh! Any koa tsika miaro. Heverinareo vola riagna foagna fogna vola lany aminazy io isam-bolagna zalah. Tsisy mba tia fegny hianatra. Ary natao atao fa za misomasoma miaraka amin'ny ry zalahy namanah regny fa angafondraha regny. Ah zalah! Zavo tsara fogna zay o ekolazy volagna roa fa 40 aligny. Ah! Fa mahavita raha firy 40 aligny zalah? Laligny aminareo fô. Afa diniho tsara fa fitiavako anah zanako le kely zany. Mba hafoizako raha jiaby amehezako anah zany. Sao de fogna tana tsy tianah koa zaho mipory mamanah ko anah. Ya misaotra baba fa ndeha hianatra ary hay tsara koa za ampianaragna. Ho ana tohagny nandrinandry ndreky mbô hainy zanakà mô saosindrô io aka mbô mahay mahandro saosy. I fa hainy e, isaka sabotsy dimanche kona izy tsy mianatra regny izy fô mahandro rôntsika i. An zany he mahay fô zany le gagno raha magnanjany e tany ke. Azafady edy papa, za i misy koragna atako aminà. Koragna zany ma tsy manjary atao maraindraigny fa alifaligny ty zala an, alefaso. Eh tsy zany baka zy papa fa tagny baka nisy lalahy zay nilaza tia zah izy, asa manankôry? He, aiza misary adala aminakahy enao ô de tao mamanao fa tsisy amin'io, efa za babanao zay raiky mitarimy anao ake, anadahinao migadra agny, ha, anao aiza andreraka za akeo, za zay efa lany vola am fanateragna hanigny am Stefano migadra rô, anao agnano raha hafa koa ake, anao koa mpikibony zany ake manakôry? Za kony ndraiky papa mbola tsy niaraka tamzany fa mbola juste magnotany fogna e. Zany fitonjovako jalintsika edy anontaniako zay zany enà. He! Koa tegna tia ho anà ôlogno zany i raha mandeha tô. Zany ma ôlo mianatra sa ôlo fa miasa? Afa ôlo miasa ndraiky zany aka papa e. Aa! I raha mandeha tô izy. I raha ô mandeha tô izy fa sao de mikorokoragna ambelambelany akagny de magnano raha tsy manjarinjary akagny. Koa fa tsy magnaraka rankoranky, mialà aminakahy ato. Zay saka volaniko aminao zany, hitanao fa tsy mampalahelo zaho Stefano migadra rô io. Zay, ankoatran'izay tsisy eky. Eh, afa tsisy eky papa fa marandraigny zahay avy ake basa e. Aa, eh eh, tsara zany. Sady zany tegna tsy afoizako anao io zanako, rehefa misy raha atao mivolagna. Tiako edy anao nivolagna zegny taminahy. Satria baka zany mahatonga tanora va izy magnanognano fahatany, na hivolagna am raha am ray aman-dreny tsy saikiny. Ary ray aman-dreny koa rehefa volagnina raha masiatsaka fahatany jusqu'à mivadika raha hafa le koragna. Ke anah moa zany nivolagna raha mandalo, ndeso atao izy. Eto za mahay raha koragna ataoko amin'ologno zany. Zay, ndao amizay namany fa aza miasa loha amizany eky. Ya papa, misaotra betsaka anah feky amizany. Asa raha mbô ekeny papa edy hoana raha koragniny lalaha igny, ary izy igny ndraiky hoana nivolagna tsy nanambady fa nefa za tsy mino. Léopold agnaragna azy igny. Mbola tsaroako ndraiky ho anà. Fa izy ndraiky aloha ka tegna bôgôsy e! Ary raha bôgôsy magnandregny hita maso fa tsy maintsy tambaragna amy namagna fogna, maro tômpiny. Fa izy ndraiky kô saky ny andeha amy tragnon'i papako tô, tegna haiko fa tia zah marigny izy. Eo haizako fa tia zah izy sa tsy tia, izy baka kô fa tsy mahasaky, afa olo tegna kalefaka zah edy izy. Oh se Léopold a! Ary antegna mitsy mbô misy téléphone hely aby mbô koragna aminazy amin'ny andro aligny tô, tsy maintsy zakaigny fogna aloha ke. Ka raha mahatsiarotsiaro azy ndreky za tsy miala ny talandaohinahy Léopold zany ndre. Ko mbô teo edy ndreky ana zay mama, mbô namako nikorokoragna izy tô fa indrisy enao fa tsy nama. Ary enadaha hely namagna tokony hikoragna koa namaky tragnon'olo nigadra akagny e. Ma! Tegna sahiragna aloha babako hitako e. Tegna azoko onogno mitsy fijaliagnanay ao akato. Isaorako azy ndraiky hoana zah mbola nampianariny na dia mividy hanigny aby zahay. Ah zalah, hena miboaka koa va Yaveh igny e? Ehe, raharaha baka izy toy, mpianatra marigny izy ke. Tsy maintsy miambigny eto feky an-tegna. Fa tegna tsy tiako le tsy de tiako loatra le potipoty amanto ela tsy nahazo zaho mbola za tagnano lettre tagny manao travaillako ary vaiavigny amin'ny tsisy téléphone koa ah tegna zanak'olo mahantra marigny ke tsy mba mampiasa téléphone fivoaragna amizao fa misy boety hoy ze minefa amin'ny 12 latsaka e wa fa lera finanagna matsanga ah za tsy vaky loha amizany hoe vignitry ka ty eo aminahy agny moa. Pah! Izy koa fa raha ohatra hoe tsy hifagnaraka aminahy za mamelogno azy eo mbola miparakay egny. He! Sady azôvy ka matia igny e! Mbola fantoboaviko magnano igny zany kanefa geda. Hah! Sady regny oa baben-tany masiny tsy masaiky miala zaho. Tsy mahavelon-tegna edy koa hiala manafo manam-bôla be ohatry zaho tô. Hehehehe! Hum! Ah! Tinagna fôtaka! Oharigny baka. Hooy! Ndre igny princesse naka fa avy igny ah! Tegna za tovo marigny izy toy eh! Tegna tovovavy marigny. Ma, azafady Léopold eh, somary taratara hely za, zay taboka nisy raha nadika zay tsy maintsy vita zy za avy teny niboaka. Non chérie, tsy magnino ah! Zay tanao anie ologno an-tanagna fa tsy agnaty ala, tsisy raha tokony atahoranao, tiako anie nao eh! Bon alou mipetripetraha mitoboha ho zareo baka atimotimo zay, mitoboha eo anao. Ya, misaotra. Zay kabarinareo avy agny e, raharaha baka izy toky e. Ehe, tsisy kabary fa zahy misy raha hikoragniky aminao e. Zany? Koragna? Hein, koragna aminah. Tsy hamparary fô za ndraiky ena zany eka, na rô za misaraka za mbola tsy tisaraka anao ein. Fa koragnanà niany koa raha ôhatra hoe mahakasiky raha hafahafa, mbola non koa izy ave. Toeragna eto za mitsivetraka tsy voavelogninao e, tegna marigny. Ehe e, tsisy resaka zany ndraiky fa za misy raha hikoragniko aminà fogna. Humm a! Ia e, efa azo koragnanà zany. Lahaly baka zay ndraiky papako nikoragna de nambarako izy e na tia zaho. Walahi! Lefaka tsy am-pagnahy e! Raha olona nakory na toa zaza vaiavily toa zalahy ah! Magnanignany fotsiny e! Tsy ndraiky ampidoboko zaho eky hiadana toa e am-ponja am-prison agny. Atsika kony Léopold mbola tsy niaraka e! Fa na tia zaho fogna nambarako azy. Hoa! Ia, i ke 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 ino raha nikoragniny tamizay tamizay fotoagna zay? Eh ana zany bôka kô tegna tia zaho mandihana aminay ô mikoragna aminazy tsara. Ye ye! Maty Ravalitera le ty e! Ny dribble tana bôly ela loatra mbola hagnanaovako azy. Tegna tsy hagnakatra za ndraiky izy raha ôhatra za mandeha aminareo agny zany Delta tsy hay? Fa volagniko aminà ndraiky Léopold, anà kô tsy andeha akagny, za tô tsy afaka hiaraka aminao e! Satria anà zany tsy tia za fa tegna kalefaka za fogna. Ary za tsy hampiditry andry papako e, tsy hampiditry problème aminay koa. Anadahiko amin'ny fa migadra akagny, papako vanjaly magnatranigny akagny havy avake hiditry ninahy koa, za tsy hiditry zany Léopold e! Valinteninà fogna iambesako zikeo, anà kô andeha akagny tsy magnino ndraiky fa anà kô tsy handeha, azafady aminao e! Ya, izy io bôka tsara fô le miseho amindreo fô le handeha agny zalahy hum atahorako e! Ray aman-dreny zay ro izy kôa ôhatra mahita antegna ake tegna saikin-dreo mivadi-pagnahy. Zao basy izy Léopold e! Ajanony lagniny ake basy fiarahagnatsika fa tsy magnino za handeha. Misaotra tam fahaizako agnaragna anà ary tsy magnino koa agnarako fa hainà koa. Ary matoa anà tsy masaky miboaka akagny anà zany manambady. Zay fa veloma anao e! Oye e! Oa! I ô Delta ô! Ho ho Delta! Aza be kinaody zaho ty! Za tô tsy manambady vandiko fô zegny te oa eh! Andraso za handiboaka aminareo agny eh! Anà dobaza mirintomagna an'io. Are lôha basy atsika e! Andro io baka mahay matsagna ary or za mbola himpody hianatra. Ya, ya, Iadana ndraiky tsy masiaka za Iadana tsany. Papako ndraiky kony masiaka fa le olo mavandivandy fogna tsy tiany e. Ehe, za ndraiky oh, ambarako azy ny marigny za ka vao tonga agny za tegna manambady ma, oa za tsy manambady. Hitanà zany? Hafahafa Léopold raha koragninà zany, sao ndraiky manambady ena io e. Anà tsy hagnalo baraka za am-papako akagny. Haha! Anà tô tsy manambady za hitanà io, mbola tsy ary niteraka. Lehilahy boky nosotra be ohatry za tô k'efa natananagna zany. Ouh! Mbola na misy maman-janako vaovao. Atao ody litinina na razanikatsika. Andao tsika, andao, andao, andao. Aô ya basy e, tsy magnino zany. Ina. Nagnino ma na mama? Masonà karaha mena, tsy avy mitomagny anà i. Eh, d'accord moa zanako ô, babanà tsara nody rehetra natsagna, jusque andro zay efa harivariva, entegna vahiny aza alôha tsy hay raha mahazo azy akagny na magnantso tsy eta am téléphone. Ino ma zany? Sao tsy sahiragna miasa izy mamanà aza malaky magnano ratsy jery e. Sagnatria misy raha mahazo izy, mbola rentsika fô zany mama, na aza manahelo. Ehe, za tsy raha miahiahy hoe misy raha ratsy mahavoa ho azy akagny fa sao de mahita tovovavy fô miaraka aminazy akagny maty eky za eh. Tsy possible zany mama, za tô mandehandeha sary mahita baba mampiaraka zegny, kô hitako magnano zay baba tsy maintsy ambarako anao fô mama, fafao ranomasonao io. Marigny na zanakô, misaotra anah nampahery zah. Hipoka tsara fa tany tsy mody matsagna karaha i. Sady zahay tato ato kony efa tsy de milamindamigny koragna e. Tsy ôtry fa tany izy eke regny, mikidikidy zahay ô, mikoragna, avy aminjegny misy vôla am-pôsy ho anah zay meny zah izy efa tsisy zany kony e. Niova aby raha jiaby. Ko izy niany mama tsy mody eke ko tsy mandry eke to niany hariva, zay vao tsika miasa loha aminazy mama a. Misy raha manihirana am baba ampiasana agny. Anao aza miasa loha aloha, mbetsatsika ny hariva. Ary manankôry ma fianaragna anao ka mandresy? Ah, fianarako anie mama mandeha tsara, sady za koa anie tena mahay ampianaragna anay ao eh. Efa hitako fijaliana antsika io mama, fijalian'i baba antsika fa tanjoko hianatra tsara mbô ho tafita lavitra, mbô hiasa birao. Zany edy kony raiky aminah mandrese mianara tsara hitanah jaly mahazo zah tô eh! Zay mandrese ambelako malôha anah fa za andohandohan-drely fa tegna mangagna lôhako zany. Ya mama, zay koragna fa zay koa hiomana andeha hianatra eh. Léopold aminiko nentsovigny am téléphone message raha eza loatra. Andraso zay ntsofiko ndraiky sao dia efa velogno. Votre correspondant n'est pas disponible pour le moment. Veuillez laisser un message Hitanà après le zany bip. mbola message fô. Oala! Raha ino loatra raha masorogno Léopold igny akagny namonoagna téléphone. Eh, atakory e, zay mahasoa atan'Andriamanitra. Matoa antegna voa raha magnanto, afa magnanto doko hitan'i Zagnahary mety amy tegna. Sagnatria ny vava izy koa misy vaiavy Léopold. Ezaky nde milomako tegna anah. Ka, ody ato ranabavy e! Ody e! Oa Jofa, mandroso! Oa, ohy, akory ireo ato? Ehe, ato tsaratsara fogna. Ia, i Sidilahy edy mandresy igny tody zabe agny. Ia, izy igny ndy hianatra. Hum, ary aiza valy amy fotoagna i? Eh, igny kony tsary nody rehetra natsagna ranadahy e. Oa, ary manakory programme-nay tony any tsy ndraiky ho manta? Ino programme-nare? Eh, niany baka vendredi zôliky e. Kaonty mbô ndeha hitsopatsopa hely higiagiaka magnan'igny andiniky fiainagna toy agny. Ah, anakako ranabavy izy koa misy crédit antsô fa zany edy raha tsy tamiko amy valilahy igny mamotsimotsiny e. Za ze edy kony fa nampiditsy crédit nagnantsôvagna azy fogna e, message tsy ary azo antso. Oa, za, ah, za tsy mino zany ranabavy, antsôvo izy e, antsôvo ataovy devant aky. Ao izy igny igny. Votre correspondant n'est pas disponible Akôry, pour le ino rô moment. regninà ka? Veuillez laisser un message après Eh, le bip. matin'ny valy zalahy. Ambembesako ake fe ndraiky tsy maintsy havy fô. Ake malôha anà Léopold e, za andeha hagnantso papa. Oh, andraso malôha didy Elda ô. Oa, ino ma raha koranky aminazy niany ko avy akeo ô? Anà baka présente ake aminazy. Sady fa hainy koa fahatongavana ok. Ao eh, nda basy enao ô, eh za miambigny zare. Oh, na zany na tsy zany ndraiky za saka avy antototro mariny varavaragna fô asa aby tsy hiadany miboaka avy agny fô flic bombarder ndreo za avy eo fa raha natako ty karaha tsary fatan'ologno zalahy eh, eh zany tegna zalahy fa manambady aman-janaka fa vita sôratra mbola andeha hampiakatra zanak'ologno hely mbola mianatra toy agny ah mitony vy mahamay fahitako za ty hehe. Mbla handeha mba handramanako azy ze poahany fa kirehetany. Aa efa antragno ao ologno zegny? Ya papa fa tonga akao izy nampindresika anao aka. Aa ary aleo antsika ary fa ary matoa izy tafiditra antragno atao tegna fitiavagna zany fa tsy koragna mandehandeha. Aa misy olo ma ato? Ato e, akôry antsika ka? Ah salama anao tovolahy. Ya e, mbola tsara. Zay. Ea, kabarinao avy agny satria regniregniko baka hoe anao nampitondra koragna zanako, de ary zanako io baka izy io tegna misy fagnahy, ary tegna manaraka hanatra ray aman-dreny, de noho ny fanarahany hanatra ray aman-dreny zay mahatonga izy nivolagna taminao tagny, ze olo nivôlagna mankatia ho anao za teo ampidiro an-tragnontsika toy, anah moa nivolagnany zay ary isaorako anao koa tonga an-tragnonay ato tsy nihafahafa. Ka de asa manakôry makasikasika an'izay koragna zay? Aa ia ee anah boka fa nagnambara fô taminazy igny iada fô tegna tsy avoniky anah ô eh tiako lezany kare io eh tegna ia tiako eh. Ia. Ke zao baka izy. Ia ee. Zanako io zany hitanao fahasahiranagna anay io. Aa. Misy talagn'ôlo anahy zay migadra am fonja rô agny, mety fa ho vita saziny agny zay. Dia mbola sahiragna moa zany za magnatrika aninazy io, eo koa moa écolage-ny zanako vavy tô iagny, de saika hanontany anazy za hoe fitiavagna ataonao aminazy io moa zany manankôry? Satria tsy de tiako loatra zanako mianatra avy eo ankilifahan'ôlogno, za mila raha mazava. Ya ehe, mba za hitanà baka i Adama toa za fa nitsangana avy tagny tsy teny mahitsy ny nahy fa za zany olo somary dirdirect ze, za koa fa nitsanga tongotro aman-tagnana avy tagny nahita taminareo ato, Tegna tiako marigny le zanakareo e! Tiako izy volagniko tiako zany kony e! Ary za aminazy tegna tsy nkalefaka fô angala izy an-tragno mitsy, antoniao azy baka. Izy zany papa e! Afa ela ndraiky naregnesako zany sady atsipitsipiny aminaha koa isaka zay mikoragna. Fa za alou ka tsy mahatapaka zany de tsy maintsy nindesiko amina ray aman-dreniko izy. Ah eh eh. Zao malou izy tovolahy. Azovy moa aloha agnaragnanao io? Ah, agnaragnanaha i Iadako. I agnaragnanaha Léopold Jôry Jôry Léopold. Mpiasam-panjakagna manam-bôla tsy milefa didy. Ah eh eh, tsara zany. Ke anareo moa zany mipetraka Antsioka eto? Sao dia boka fa manambady ianao salasala amzany mampanahiragna. Ya eh eh, zany baka raha nivolaniko taminareo teo igny za, za miasam-panjakagna. Fa tsy possible mitsy za ze place-nahy ze olo manan-kaja ohatry za ty ada hoe za manambady agny mbola andeha kalefakareo ato andeha hangataka zanakanareo fa za kofa navy avy tagny voagno za hampiakatra azy vady za ndraiky mitôka an-tragno aketo fa za miaraka mipetraka amin'ny anabaviko zay kao de anabaviko moa kao mitarimy zanany koa de za zany mitarimy zare roa. Ke manontany anah za odely tan-tragnony zay zany fahitanao? Ehe e, mbola tsary hitako tragno anazy papa e! Fankaizanay kony mbola de jour fogna e! Zao izy tovolahy, ambelako malou nareo miaraka, de mila mandeha an-tragnonazy ianao odely tany niany, mila ahitanao tragnony ndraiky fiaimpiainany akagny, mila mahita ny marigny zany ianao vao aroso raharahanareo, tsisy ankoatran'izay ravinanto no azontsika atao malou, za tsy manakagna fiarahanareo, fa mila hitan'ny zanako malou tragnonao, mila hainy koa le mombamomba anao agny, de arosontsika amizay vadiagnanareo. Tsy problème zany. Ehe, isaoragna ko anao amizany Iada ehe, tegna parezy toi e, afa hihody edy zahay io e, ndeha mpizavako tragno anazy izy koa fa zany edy miady aminare. Ia, fa hoe alahaka ny andianako Iadako i i ratsibe zany antegna sisy fagnajagna aminare ray aman-dreny, tô hagny misy fa-dranomason'ny velogno, oa i ran- i ran- i mbô fagna- mari-boninahitra zany e, ehe. Ranom-boankazo. Amarôzin'ny kiraro am-baravaragna toy, tegna kiraron'ery valilahy zalahy eh! Ato ery le valy amizay ino moa niany? Jomoa eh! Lera figiahagna toaka zalahy lay dada eh! Ha! Ouh hitako kile. I i i hitanao odely tao e? Anah mbola tsy ampidirigny an-tragno fô fa hainah baka tragnon'ny lahy gagno zany e! Tsisy raha manjary sambara jiaby mbola amboarigny, fandrasana am'vodivodinsôha ake zaho zay. Aô iabas, tsy magnino zany Léopold. Hum an! Tegna patron marigny zalahy Léopold e! Tragno vatoboe magnantô! Heky be bka tô nihinazy fô tragno gedaboe tô. Tiako ndraiky ho anah zahay koa mipetraka akato eh! Fa nefa ndraiky hiara petraka amin'ny ery havany karaha tsy milamigny be zay. Ma tsy tiako ndraiky aloha ka koa eh! Le valivaly lahy ho azy zalahy eh! Akôry akôry va le? Tegna azafady fô taratara hely valilahinao eh! Fa hainà boka asa toy eh! Ary akôry manao toa badamoa karaha lava sôgno ndraiky. Zay vao navoan'ody Léopold. Hôlo miravagna amin'ny 11 amin'ny efitra vomody. Za Léopold tsy tia fomba namagna an'io edy e, anao ko misy vehivinao akagny, volagno aminahy. Ah ery ranabaviko a! Ary aiza magnalo baraka magnanzany? Resaka hadihadinare io de so agny ampandriagnanareo agny are magnano azy. Sady anah valy tegna taraiky marigny tsy haiko nantako ny programme e, anah tegna kaly anah la bière nany tokony zalah tegna bobaboboka donc eh. Anah izy koa ty hihinagna andah voragna toy ny spiara hanigninahy fa zah tsy nefa moatra hanignahy. Zay tanàna eka ty tsy mitomagny andeha hihinan-kanigny zany. Efa nisy tany navoako za zay tanà o menaka saosy tsara be. Magnino ma izy koa tonga de fambarana hoe fa misy tragno roa ana. K'ino koa moa problème raha ohatra za mivolagna hoe misy tragno roa agny. Ah karaha nitarigny lavabe koa koragnanare zany. Resaka malomalo zany tokony are roa fogna zany fa za tanare regniky. Ova le atsika fa izy zay amboary fa karaha hagnamanta programme fô ndraiky malomalonare zany. Ah! Za bôka tegna tsy tia raha magnan'io eh! Ah! Zoko vavonareo tsy mangala droite fa mangala gauche ndraiky. Olo fantabavondraha be magnan'io fa manan-janaka 14 taogno. Mbola fa marafa fa farafina faranazy vao helahela nanaova azy io. Matoa za mamaraha anah tiako anah sa tia anah ze valiky aminah ko raha tana zahy. Odooy e! Mamalià ody izy koa raha ôhatra misy lalahy tia ho anà. Andeseky edy zany. Salisaly amin'ny rapanera regny, ndao agny. Ela zalahy Léopold igny e! Ny any tsy maintsy kônkônko fogna e za tô tsy nefa hitsangana aketo. Sady regniko koa anabaviny an-tragno akato. Sady za raragnany. Tsisy tokony atahorako zany. Ody! Ody e! Ambila angalako vato izy tô tsy regnin-jare domoniko mafy egny. Ody! Oroko vave misy olo zany mandondona zany e, tsy ndraiky vato lesy te zany agny. Ah, ia regniko zany, andraso zahavy. Antegna ho tojo ragnantegna zany baka tsy maintsy magnano malala fomba hely ho anà. Kely magname finaritry ny anto. Ah, anà misy tota, mandroso anà. Azafady, ah, mbola tsara malôha kabaka anà. Ah, mbola tsara e. Azovy moa tadiavinà malôha. Ehe, za baka mizaha Léopold. Izy take boka nitsofotry tato io andeha hagnandamigny chambre-nazy zany. Zahay boka avy taminay tagny. Nikoragna tam babako izy de zahay eo aminjay nirahan'ny papako nandeha tato. Kay ho za ndreky vaiavy. Anà moa izy anabavin'i Léopold zany? Anà le mitaiza akato zany? Nagnino tsara? Anà moa zovin'i Léopold malôha. Ehe, fa izy baka nambarako anà teo igny. Izy niseho tam papako tagny ho za. Izy angala vady za antragno to. Aa, zany zany nahatonga izy hela nody igny? Ah, mandroso are na. Ah zalah! Mbô tsy ratsy koa vaiavy nampidirin'ny ranabavy to hehe. Azao moa raiky tô ranabavy e. Ehe, izy zany vaiavy nangatahan'i Léopold tamin'ny babany tagny zany niany natsagna. Zany nahatonga Léopold tsy nihinagna natsagna tatô. Hum! Moa raha mbô manakôry koa mahafatin-draha magnanjany niany e. Ehe, mipitripitraha anà mademoiselle. Mantaintaina mangala place eroa. Ya, misaotra anà. Zy moa zany mademoiselle moa fa ela moa ry Rarisy Léopold igny mifankatia sa manakôry? Ehe, mbola voa tsy ela fogna. Mbola aroa andro fogna donc e. Zany! Hum! K'efa nameno moletry moa babana? Ehe, mbola tsy namezany moletry ndraiky fa miankigny amy raha hitako avy atô zay vao agnamezany moletry zaho. Andraso zah falitry ambadika akato hain. Sakafo hitako mariny zah fa mafy ato hain. Iny ihany koa sy Léopold vao fa mafy ato, vehivehely. Kay ho zah ndraiky ragna hoe, tô zany zaza tarimina ao akato miaraka aminy ramose ke akato? Mbô mikapokapoka eky olo tony raha zalah. Anazy keky mieritreritra ke zah gedabe tô vao teraka i vaiavy. Eh Léopold baka nivôlagna zany, anabaviny zany mitarimy zanany akato. De zany fanambaran zah or zah olo hipetraka akato tiako hoe raha jiaby mahakasiky zany. Tsy efa betsaka amy vaiavy hely fa mafy ataony any edy moa de fikiko amy talandohanazy ave vaky agny. Zay maloha hembel koa re. Zay mamono dodo, zay mamono dodo, ouais, zay mamono dodo, oh. Ah, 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 oh zalahy. Ary nanakory moa natoa ihany karaha mitsanga miaraka amin'ny famafa be toa eo amin'ny varavarana ladosy ito. Raha nakory e. Ana niany kony ko tsy mahay toa niany voa babako ny talandoha nafamafa toa e. Ana zay io midira amin'ny salon ka. Oh zalahy. Ah manakory loatra moa zay. Midira akao za. Anah koa zalahy ka ty tako olo tsisy fagnahy nefa nenah misy fagnahy. Anah moa tsy mba mahay megnamengnatra ankilany anadahinah na tana magnan'io zah io. Anah oa tsy mahay megnatra. Vaiavinao avy akagny ndesina miditra agnatin'ny tragno akato. Odry. Sa zigny ka zigny ka miditra ka moa zigny. Ha? Saky. Midira amin'ny salon ka ô na fa avy vaiako tiana be zany. Ha! Ha zalah. Ya anah de izy magnaraka agny edy malôha de i olo lefaka andraso malôha. Manteraka-hena Léopold. Andraso malôha za solona. Eh hena manteraka-eo za. Ka ty edy e. Léopold ena niany maratra ko famafa toa e. Mantera edy ena Léopold a, karaha misy raha tsy mazava aminaha. I moa vadinà sa anabavinao e? Azavaio aminahy ny marigny. Zao izy vaiavy tsara ho ena vadiko zy ary lalahy anadahy. Rahaiky aminà na ze nda mody agny. Regninà koragna igny mademoiselle e! I vady valahiko Léopold. Anà ndraiky karaha raha mitady raha maky an-dohanà fôna io, magnano jabady magnatombory azy agny. Tsara hazava aminà fa 15 tagno vadiagnan'i zire. Zany kanjare 14 tagno fa mbola lôsa lekôly. Ana terra nivandravandra hotry ranondalo regny fô. Aiza ndraiky za valahiny Léopold etana fa natery kanjare akato. Ha. Anao mody anao eh. Moi tsy nampoiziko Léopold eh. Ya tsy magnino fa za fa izy base. Oa ba ba mbô tsy nena ba mbô tsy nena ha. O Delta! O Delta! Tsy naboka lalan-draha mitendanaha anao i. O Delta! Andraso za! Katoa zao izay misaraka tapitry. Za fa tsy pody atao eky za. La ary figiagna-tsika le va le fa nivadiky zéro zipo. Giahy fa karaha ny tsy amin'ny rabavinao ao. Mahazo zay kare raiky ana mamo. Zay fa za fa izy e. Ouh los babojina hein. Oala! Tsy ndraiky Odel temps eky zany e ka! Andro six heures harivariva jiaby tô izy mandeha tô! Raha misy ila he! Aleo mandroso an-tragno ngia, mandroso anà, midira. Za lian-tegna ny fitan'i Léopold e. Oa! Azao moa ngia Léopold zany? Agny misy lalahy zay nagnano nangataka za tamin'ny papako nefa izy olo manambady tsy nampoiziko. Oa! Zany eky ngiahy mangina ngiahy anah mangina aza mitomagny magnanio anah fa za niany manjary mitomagny koa. Fianaragna anah fô ngiahy raha ataova zay asagna alôha aby zany sady antsika tô mbola mpianatra ny hoavintsika ze banjigny fa tsy raha magnano zany izy kôfa manambady izy ialahy akagny kalefa kôlogno. Le izy navandy am papako baka tegna mampavozo za ody aminay ao akagny. Megnamegnatra papako eky za zany e. Aha, zany ngia mbola fatandraha be. Zany tsy magnino, par courage fô ngia anà. O Delta ô! O Delta! Miboaka enah moa za hitomagny e! Oas! Oa! Zao moa zany e! Zany bôka izany lianina aza ampidirigny an-tragno akato e! Aô ia, andraso aloha za ndeha hikoragna aminazy akagny, ataoko tsara koragnanay tô niany. Andraso ok fogna, regninà zany? Ia Basiliana tsy magnino zany. Azafady ingahy mbô za ampidirigny etô izy fa za kony efa tsisy te hitasaora anazy e. Ia ia hein hein. Ah raha kiraha koragninà zany fa andraso za ndeha hindamin'izy aloha. Azafady ino moa ninà zay ramose azafady e? Miangavy za mademoiselle e! Tsy mampalahelo anazy azy magnantoy olo manankaja voa mocassin mangilitra mocassin zalah mandongoalitry be o mifantanagna eto marary aminahy tsara natan sefonay zaho eky toy e! Ka le problème anie e, ny fitahinao izy de marary fona azy, anao olo efa manambady mbola saikinà nivôlagna taminazy hoe na tsy manambady, zany mbô tavô am place-nà boka hoe karakôry, marigny le fangirifiriny. Izao boka tany madame ô! Mademoiselle azafady, mbola boka za mbô hiditra eka hely hikoragna aminazy. Tegna ialako ko nivadika ekagny fa tegna tsy possible, efa vétéran mitsy izy agny, efa antitry, tegna fa hita fa tsy larony fotasety. Tegna vognony marigny anah hisaraka vadinah fa tsy hevande aminazy eky. Ooh ariako, ariako, zao de zao mitsy izy ariako, za fa tsy pody agny eky. Ea, andraso aloha za hikoragna aminazy koa basy fa anah za mbola midriky. Tegna matokisa fa maizaka cadeau zalah anao mademoiselle eh! Izy koa raha ohatra tegna voamboatra any aminakahy mbola magniky hikoragna aminahy. Ya ya, eo ana mahita azy basy fa andraso aloha za hikoragna aminazy. Nanankôry ngiahy lasagna izy? Moa ngiahy anareo tegna mampandongalotro olo gedy eh! Kravaty eke, mocassin mipilatra, costard ankisisiky, solomaso, aveke mbola voa montre koa. Eh eh zay kony olo tegna manankaja marigny ngiahy za ta magnanjay ngiahy izy môma frein moa izy ta tegna nandongoalitra izy koa za edy ngiahy ana tegna marigny niraisinao izy môma frein vôgno zany izy hisaraka amin'ny reninjanany antragno ka zany fa ampakariny vady ena. Izy ndraiky kony ngiahy na olo manambola mô za hifitahany fogna tsy tiako aminazy eh. Aha! Izy ko fa nivôlagna taminao hoe hialany vadiny ka fa na hampakariny antragno ozy izy ana kony tiano Delton eh. Eh izy ndraiky koa magnanjany tsy magnino ampidiro tô fogna izy basy. Ia fa mikoragna edy e fa tsy miady eky zany. Ia za ndraiky kony fa tsy hiady aminazy fa izy fogna fa tsy mila mody akagny e. Ia zany mpikarakoragnao aminazy izy koa fa midriky ekeo izy moa tsy raha za hivolagnana zany. Oa ramose e! Midira aminjay ho anao e! Ah ah afa afa pare fa milamigny tsara be ozy ka. Ia fa milamigny mandroso aminjay ho anà. Ia ia e! Avy tô. Zahavo dia anazy magnano mibilobiloka aby. Magnano mampalahelohelo ekeo agnany. Ampahinignigny fogna. Ah zala. Sorana malamitra hely tsy mila atao menaka fitaliagna toy aho. Tegna azafady aminah chérie ko raha ohatra navandy aminah zah igny eh. Ah ary ako vaiavy igny tegna marigny. Misaraka zahay anah toy de ataoko mariazy. Anah tsy mijaly zany matokisa anah alaiko amy iadanah na ohatry ny tsy agnako vola misy iadanao igny. Ho za ndraiky e! Tsy hoe za midrika am vadiagnanare ramose o, tegna azafady fa za tiako mahafantatra fogna satria namako boka au Delton i, namako marikitry za be zay de tiako ho hay raha momba azy. Ke na manambady io mô anare efa niteraka, avekeo vadiagna vita sortra mô zy sa raha vadiagna tsotsotra kara igny fô? Ehe, ny tegna marigny boka zahay io tegna nisoratra. Efa 15 ans zay ny fivadiagnanay, 15 taogno zany. Zanakanay hoa ndraiky lalahy araiky zay edy fô izy 14 taogno. Izy amizay tsika mivôlagna io seconde izy, classe de seconde zany. Fa izy ndraiky noho ny fitiavako tô ihagny mademoiselle Odelle Tantsarahely tô hagny, tsy maintsy ariako zareo agny. Tegna marigny zay zany, tsy havandy eky zaho aminareo eh! Eto zaho manangatagna hila négoce toy agny vôgno hampiakatra anao Odel Tan ô! Ke mbô ino eky raha vilomany vady aman-janakao izy kô ôhatra na handeha hanambady Odel Tan zany? Hum an! Ataoko ino? De merde baka zare! Ino koa moa raha mbola andeha hivakiako loha aminjareo agny? Heky baka izy mba fa tsy hanambady tovolahy fa izato tantilahy manambola ao rabe agny zare! Ino moa andeha hi-depasseko zareo agny? Pah eh! Ea, marigny ndraiky zany fa izy koa za edy am place-na Odelton tokony mandiniky tegna hely enaf satria o mafy alahelon'ny vaiavy zany aminah satria o na koa nampisarika zare de lasa malahelo be o izy somary mandinitegna hely enah dodo e! Ana amin'ny vaiavy tsao fogna valian'olo aminah raha atanao indray andro akagny lasa problème ho anah koa. Za liana fa tsy mijery zany eky e, izy koa fa vognona hisaraka vady aman-janany akagny afa tsy magnino zany. Aleo aminjegny antsika andeha amin'ny ery babako akagny Léopold. Agny homagna agny mandry, marandraigny koa anah mody. Mbô tiako mandalo hely aminaha tô ndreky Odel Town igny niany sabotsy tô ho. Sa manankory izy zay ho agny? Ah, fa za ndreky mahita lalahanazy igny, olo patron izy igny, lalahy miasa. Eh, hita karaha metimety. Izy koa za edy Odel Town tokony tsy miala fianaragna izy e, tokony manambady lalahy igny edy sady mianatra. Tsao fogna ndray andro akagny ialan'ny lalahy igny ke mahita lalahy igny manambola magnan'igny baka hagnano tsy hianatra fa ah volan'ny lalahy tô mahavelogno za e. Zahay ZKI première année amin'ny UGM akato hono, amin'ny taogno ho avy zahay efa deuxième année. Mazava ho azy zany fa voahantoko lalahy tsara be fianaragna anazy ary tokony tireny mafy koa lalahy io mbô miantoko fianaragna anazy aveke fiaignanandre mbô tsaratsara kô za edy izy edy e. Ose a! Hanasa lamba edy antegna moa. Andro week-end hely tô agny edy mbô afahagna manasa fa manomboka oketo tsisy temps libre mbô afahagna manasa zany. Oas! Ary tsy ndraiky pape eky olo havy rô hogno milanja hilahila rô, rô zalahy izy e! Asa mbô vary fôtry enahy edy izy indesigny, za sûr fa mety vary fôtry enahy donc. Ody zanako ô! Papa, mandroso papa. Ino vaovao aminao ato? Ehe, ato mangingigny fô papa e, tsaratsara fogna, akôry koa nareo agny? Hum, ehe, milamindamigna ambanivolo ao e, hainao bôka pai-drala aty bôka efa grave. Ia, nanankôry ery mama ka? Zare zay mbola tsakotsako ato ato e, satria malegny bôka efa latsaka. Ary mbô ino aby raha indesinà reto papa, karaha mavesatra bôka lanjagnana hitako avy tarô. Vary fotsy bokeo ity koa mbola misy katakata satria boka anao regniko am mamanao akagny lany vatsy zay nitongasako izy tô. Aô, ia papa ma tiako papa e zao tô mbô tegna mila katakata mô mbô solosoloagna hely boka raha andrahogno mô tsara vary fogna mbô atabatabata hely katakata ndesinà tô. An, zegny? Ahoe. Ary magnakôry fianaranao akato zanako ô? Eh, mandeha izy ato papa eh, hiakatra deuxième année zahay tô tsy ho ela. Ao, mianara tsara zanako, hitanao jalinay ambanivolo akagny io grave marigny, anao zeo mako efa amin'ny université anao no reharehanay, de tandremo zanako magnano adalagna e, tegna azafady aminao. Eh, matokisa zahana re papa moa. Fa hitanareo edy zah tô fa magnano tô edy fianaragna raha diako tô moa tsy andeha hagnano alifahagna aby izy koa misy edy papa ny anaovako lalahy zany ôlo ndiatiko fianaragna anahy donc moa tsy andeha handaniako fotoagna magnan'igny fogna ôlo andeha hagnampy antsika donc. Eah, andraso aloha papa hisiavako rano ladosy eka zay fa Ana ndre karaha manjofinjofy reraka zay oe ise kely fa reraka. Ia zanako ô, misaotra anao amin'igny. Za avy miseky mandeha misangasangana bazary agny. Ia papa renà ok oe za tô nde angalaranao mbôvôka agny mbô lavidavitra hely boka fangalanay rano tô. Hatreto maloha zanako igny mbola tsy namitaka za. Izy koa mbola misy vola ilainy atafita anazy amin'ny fianaragna io, tsy maintsy andafosako amby satria mbola misy aminakahy. Pare papa hira nao aladosy aloha miseky fa reraka. Ah ya ok zanako ô, avy za. Eh eh mafiregny zaho ana papako igny eh, na i konto. Na hamaky teniko ny tsy hainy zigny e. Tegna hitako mintsy fa mampalahelo papako fa izy koa hikonty vôla ndraiky rô izy tsy ambaken'ologno e na somary tsy nianatra zany moa mahay raha ndraiky rô izy igny. Tsy lôhan'olo tsy nianatra mintsy lôha andesiny igny. Eh izy koa tafaboaka edy zaha tsy mety ke hambelako hijaly hagnanigny ray aman-dreniko. Tsy maintsy atako gaga fô olo jiaby ambanivohitra akagny mbô atako hoe hain-jare tsara fa nahavita fianaragna zanakan-jare. Ataoko tafaboaka zare tako tsy mijaly mintsy, tako lany fagnahy olo jiaby. Ya, eto moa zany za de efa mitrodrano anareo roa ravinanto de sakavy ampitaiko aminao tsara be Odelton. Anao moa nanana tokantrano voalohaka talohakan'ny zokinao Stefano. Tegna iriko mba niatriky vadiagnanao teo koa moa anadahinao fa noho ny sazy nahazo azy de tsy teto izy. Tsy tambagna anomezako tsodrano are ndraiky raha zany. Misia fagnahy anao Delta oe! Sao de sagnatria ny vava angala baraka zaho akagny. Matoa izy nandany vola aman-kariagna. Nitsidiky tokantragnon'ny babanao toy agny noho ny fitiavany anao. Dia ny fagnajagna tegna no ata. Ary raha ohatra ka misy raha mampanahiragna na tsy azoazo, mbola eto za babanao mangala hevitry atao aminahy atao fa tsy magnino zany. Afaka manome hevitrinahy za koa ilaigny. Dia maleova malasagna re rôy, mahita mitady irin'ôlogno anie mba fa tsy agnirin'ôlogno. Fomba fatatalôko moa hoe miteraha fitolahy fitovavy fa za are ndraiky tsy ataoko magnanjany. Ano manaranaka, zay angamba no azoko ata. De mitodika aminà koa moa za ravinanto. Za mizaha anandreo tegna ôlo geda. Ary kôfa misy raha tsy mazavazava ataon'ny zanako an-tragnonao akà, efa tsy de miasa avaizo le hoe. Mamepeky fonesy masaka. Mikasi-tanagna tiako koragnina. Koa misy raha tsy mazavazava, iboaho aminahy babany etoa fa za mavita mananatra izy. Misy raha tsy metimety koa moa tany, atero aminahy atoa izy. Fa fifandiferagna ndraiky no tegna zava-dehibe malôha e. Ary tsy ijoroako hisy aminareo fisarahagna zay. Ke mitsodrano anare zaho Ravinanto zanako mahita tokantragno sambatra. Zay donc. Fa raha ohatra ka rehefa tafiboaka soamatsara Stefano valilahinao Ravinato, afaka am gadra izy de tsy maintsy ndesiko aminareo roa foa izy mba presentegny aminao mba ho hainao hoe tô valilahinah zany. Ya eh raharaha beboka antegna tsy hamalia koragna igny ndraiky fa ny famaliagna azy ndraiky tsy midika freigna fa mba fagnajagna i magnanjao zany tany. Tegna misaotra betsaka iady eh, le fisaoragna alôha tegna tsy haiko ataoko azy izy ty takariko mitsy lagnitry fa tsy takatra. Satria tegna tiako marigny zany kareo io fa i koa raha ôhatra tsy nagneky zah na nivadika aminahy ehe dôko faty feky faragnanahy toy hamono tegna feky zah dôko eh ha! Ary koragna raiky toy agny tsara ambarako areo ary tanomy zany zah vavanahy zany zah iada tsary ndraiky tam fomba nery nisy fomba nery joro Léopold zany ka nimbody magnary nikasy tagnagna vaiavy fa koragna dadilahinay izy koa raha ôhatra vao mikasy tagnagna vaiavy zay na mamango tefa maso. Tonga dia boka zahay mandrapahafaty. Aa! Grave koa fombanareo zany Ravinanto o! Ehe! Tsara zany e! Ano marigny raha volagninareo zany. I tragnonareo igny moa efa nambaranareo zaho de koa fa misy famangiagna ataonay de avy zaho mandeha mamangy e! Zao baka nareo mahita za mandeha matetika rô iagny lasa kivikivy koa re. Ma tiako ndreky papanah ko mamangivangy matetika e satria zah baka te hita anah tsisy lera nahalegnako anah ndeha akagny papa e ary haiky be baka papa tsy maintsy misy hanitra fogna atsipitsipinao aminah isaka anah mandeha akagny. Ya eh, tsara eky nikoragnantsika teto zay ada fô zahay dôko tsy ho lava koragna loatra eky fô mafy baka antambogna toy agny eh, sady mbola maro koa raha ndeha tao antragno agny, zahay dôko hitsidiky lalagna handalo eh, lôzanay na fô izy koa rô ôhatra ndraiky mba misy hely fotoagna malalaka mandalôva fa tragno efa hitanà plasy, tegna tsy mialogna anareo ary tsy malegny anareo mihitsy fa afaka miditry fogna isan'andro isan'andro. Ninay ao aby zigny papa eh! Andeha hamondro tokantragnoko za. Ya eh eh, amegny lalagna reo. De izay hafatrafatra koa i zanako e, aza adigna, mifandefera. Zay, mahazo mandeha nareo ka. Hooe! Hitako ela mitsy niboahagna tantragnon'i Iada tao zay vao hafaka niamboreagna anahy zany. Dignery maloto mitsy ny tratranahy ato anako mahita volon-tratranahy ato feno dingitry. Ambory baka za hitanao io. Ambarako raha saikinao andinenagna miadanà hoe izy io olo fa manambady e. Ha! Koa nivolagnina zany vita zaho e. Ma zah baka Léopold tsy agnambara igny babako eh! Fa izy ndraiky koa mikorotoko zah maman zanakana tsy maintsy ambarako papako aloha ka! Ary zah tsy maintsy hilefa am papako akagny koa. Ah zany tsy problème, sady tragno koa anie tsy hitan'igny e! Hehe fa haiko raha jiaby zany an! Ah! Atsika tokony variana mikoragna loky tsika tô hody ke! Atsika zay manomboko niany tokatragno raiky tegna hitako ela mihitsy andeha nafisafoako volo nama lemilemy hely tô iah! Aleo ke! Fa raha iangaveko anah ndraiky Léopold a, tiako zahi mbola hanao fianaragna e! Hitanah baka zahi mbola première année ary hiakatra deuxième année koa, de tsy tiako aminjaigny zany zah hijanogno ake fogna, tiako zah mbola hanao jusque troisième année eo akagny. Sady mbô fa managna licence koa zaho aminjany avake mijanogno. Haa zalah! Zay le filatage nataoko anah tam voalohany tagny hoe raha koragnina jiaby oui. Tsisy raha atahorana mon amour. Manomboko niany ze raha koragninah ikehiky pare za amin'izany koa fa zany edy moa raha tian'ny fônah ok. Fa efatr'andro zay Léopold tsy ary nody. Raha ezaha loatra, sazy igny mbola nandeha nanamby tamin'ny vehivavy hely mbola mpianatra igny. Hum. Zaho matoky sy mino fa mbola nignanany fô raha tany io eh! Fa tandremo ndraiky izy magnano miala zah tegna hitoriky eh! Vadiagnanay raha misoratra, tsara vadivadiagna tokatragno masy fogna fa misoratra zah eh! Italifagnana anahy eky izy eh, tegna hitoriky baka. Mirekireky izy koa tsy mahay, gadrako miaraka am vahivy hely mahalefaka azy igny. Ah! Heveriko tsy takatrako ato anao mamy eh! Ary enah karaha fanody androko mbola misivy eh! Tegna mampalahelo zany anao mamy eh! Raha nataony baba agny zay tegna hitako tsy rariny raha nataony. Na ino moa izy? Ino moa raha natany mandresy? Tsy zany mamy eh! Hitako papa akagny miaraka am tovovavy hely, mpianatra aniversite, zay dôka efa vadiny mamy eh! Tegna mampalahelo zany an! Kena nahita azy zany tamo anantsovinao izy sa anà tsy hitandre? Za tsy nanabatava fiaragnindreo satria izy afa olo lehibe papa eh! Ke zany zany mahatonga babanà tsy eto mody tagnatin'ny efatr'andro zay? Mety zany ngamba mama mahavariana baba igny a! Kay tragno mpitrahan-jare mo tsy tanà mandresy. Tegna tsy vakiko loha mama, avelako izy tonga saina e. Tsisy varany kony mandresy raha mahageda anah eo, ity raha kony ahiko nangala honin-draha e. Toko raha naraha nah fô tany mbon-jare ve aminjay ny hitanà tragno mpitrahan-dregny. Hena tsara amin'ny papana efatr'andro tsary nody tsy narahina maso tagny. Anao anie mama tsary mvolagna izy tsary nody e. Kay na mo mahita izay agnatin'ny tragno kay izay tana tsary nody zany. Na zay vola vidianagna kabaka ndreky hanigny akato fa tsisy. Za fa mivôlagna anah mandresy hoe anah niany tô tsy mandeha mianatra. Hasana niany mandeha mitady tragno mpitrahan'ny babanah fogna. Izy kôfa hitanah tragno mpitrahana, taritina mandeha akagny zah. Ahoana koa ary zany? Lasa fitiavanareo ny ambonimbony tsy zay fianarako mama. Ke babanah izy kô misarika zah moa varina ho vita fianaragna anah zah tsy mahantoko fianaragna anah edy e! Izy kô ty hianatra edy anah tsy maintsy atanah hita lavatragno misy babanah zany akagny. Afoizo malôha cours-nare niany. Tsy magnino za mama. Ambesiko am tany niasany ary baba igny. Arahiko amizay izy mody hariva. Tsy maintsy tsy ataoko hitako fa tany mpitrany de anteriko any am trano mpitrany enao mama. Ya, tokony zany raha tana, mila miaraka miady aminahy ana satria tsika tô tsisy vôla. Sakin'i baba, atakalo tovovavy vady aman-janakany, tegna tsy mandiniky baba am raha ataony io. Aza mangalatahaka raha tany babanah zanako e tsy mety. Vady aman-janaka, atakalo tovovavy hely hitany an'ny any igny. Kay izy mô mieritreritry hoe fa tian'i tovovavy hely izy entilahy be hoe vôlanazy fô raha alainy amizay hoe. Zao izy zanako e, efa elaela manko iaho nipetraka taminao tam ville teto ka iaho mety andeha hidigna ambanivolo agny iaho io ke, izy koa vakansy enao ndray andro agny mba magnatogna anay ambanivolo agny anao mba magnampignampy anay, hitanao manko andro io manko efa avy gn'oragny da mila fagnampiana mihitsy ahay aminazy io, zay mahatonga anay miteny an'izany. Ia. Aza matahotra anao aminjany papa fa izy koa mbô fa vakansy hely zahay ino moa raha atako tô? Tsy maintsy mandeha akagny fô zah mandeha magnampy anare ke handany fotoagna am paositra tô fogna andeha handavia mô ehe zany tsy atako papa mô zah tsy maintsy mirôrogno akagny fô zah magnampy anare. Ke akoatran'izay zany tsy tsy mba misy hafatra zany mba ndeha am mamanao agny satria miandry lera fotsiny aho de efa mandeha midigna. Ehe tsy hisy aby papa mô. Samby tsara fo aminjareo okany. Tsisy raha ndia koragny keky zahay raha fa matetiky mikoragna am telephone i afa vita an telephone fo koragna jiaby. Ah, tsy magnino araka zegny. Tonga am mamanao agny zany hafatra anao zany. Ka gnafatrafatra anay aminao, resaka fitandreman-tegna e. Tandremo tsara gny tegna ka hitanao am ville ty zay fa maro gny raha atany tovolahy io sady ahiditra am gny raha tsy manjary. Hitanà papa e! Raha tsy ary miala agnaty lôhako akato jalintsika tô. Ke tanjogno anah papa, matokisa zah anare fa hahatafaboaka ny tegna tanjogno anah moa tsy andeha hagnano la vie zany. Raha agnaty lôhako akato hamaly babiagna papa fa tsy ambelako hijaly magnania fogna anare. Hitako fitiavanare zah e, tianare zah, magnano haigny tsy ho zavatra mintsy anare magnano raha hahasoa zah ke tsy atako kilevaleva papa moa fianaragna izy hatako e. Le tegna tanjogno anazy ke io ary tsy afaka agnaty lôhako papa ambarako anà. Le jobla hely nandeha navidy nividianagna ordinateur hely ampiasaiko tô hagny. Igny tsy maintsy soloako fô papa indray andro akagny fa eo anare mahita azy. Magnomey toky anare mintsy za fa tsy maintsy mbola hivoampodintsika fô le jobla igny izy kô tsy vonoindre. Ody! Mandroso ingahy midira fogna tsy magnino. Oa misy olo maventy moa akato. Salama tompoko. Ah salama tompoko. Mandroso anao dia mipetrapetraha eroa e. Ia misaotra. Akory ato Liana? Ehe ato fogna tsara fogna akory agny e. Ehe tsara fogna akagny Liana fa tonga angiahy zaho e ndeha hagname cadeau ana satria o koa tsy zahay nalamigna fiarahagnanay ndraiky Léopold igny zahay angiahy tsy lasa fivadiany be nagnantô e. Noho le ravoravoagnanah angiahy za zay no tonga Cadeau ho anao eh! Fankasitrahako anah zany. Oah! Izy io moa angiahy nare iny lasa fivadiany? Mama fa tsaratsara angiahy zany eh, tegna pare ny nare zany. Ke manankôry zany fianaragna anazy ke tapakalagniny ake satria efa manambady zany moa? Aa andraseko maloha andraseko maloha anao ma mpianatra mpiara-mianatra amanareo roa io. Ia o papan'i Liana mpiara-mianatra zahay anie ry Liana i. Nanankôry tompoko. Za lesy teo izy Liana a! Raha karahan'igny mihitsy gny raha efa nieritreretiko teo raha karahan'igny. Sady anao magnanognano fahatany k'agnandragnano karagnanazy io. Dikan'izany zany ianao sady mianatra anao zany gny manambady? Ia, manambady za sady mbola alefan'ny ramoseko mianatra. Ah, tegna tsy tiako mahazo anao zany Liana a! Rehefa hianatra anao da mianatra, ka rehefa hanambady anao da aleo manambady lasteo. Ah, handeha hiboaka hely maloha iaho fa tsy tiako henon'ny sofignanay mihitsy hikoragna karan'izany. Ma! Tsy tian'i papa ange koragnantsika teo igny e, ajanogno akeo aloha e, tsaho mbola regniny fogna. Ambarany raha hitovy na ko donc za ehe tsy agny aloha tanjogno e, fianaragna aloha. Asa raha mbô ino eky cadeau amezana za tô ka ravoravo eky za zany e. Eh izy baka i Liana, za vô ka fogna ka na mahita azy. Izy amin'ny hily agnatin'ny papier cadeau tô sa ino izy tô ato? Ndraso aloha boka isokafigna izy tô hizahavagna azy. Oa! Vola! Asa raha mbô ohatrino iky tô? Wala eh ravoravo eky nge za zany nefa karaha tsiofin-drivotro fogna savokanahy tô niany antokiky. 300 ngiahy zio akao eh! Zy ndraiky ngiahy tegna tsy mahasolo soa natana za fa igny aloha ka nitakatra liana eh! Ankasitrahako anah aloha ka. Mangy ah! Na izy tô na hely be nanankôry ngiahy indrindra fa izy geda be tô tegna isaoragna aloha ngiahy e! Tsy ôlognkôlogno fô mahavita raha magnantô am fotoagna zikeo i tsisy ôlo mahafoy vôla anazy andeha megna antegna zany na ariary fa isaoragna ngiahy fa tegna namagna marigny anah tsy magnadigna. Misaotra ngiahy e! Zao ngiahy raha ambarako anah Odelton e! Maha namako anao edy agnambarako raha tô. Ke nohon'izany Odelton, fianaragna ngiahy talohan-daharagna e! Tsôhana bikibo ka, lagniny ake rô fianaragna e! Ke nohon'izany. Fianaragna alôha atao alôha e, regninà zany tsôha nasôrogno ka fôgna, tsisy raha mahameke anao eky, fianaragna alôha andaharagna ao Delton e. Izy ke ia fa hitanà miasa, afalagna nekeny hinazy, fa avenir anao alôha tsinjovy fa tsôha sôrogno ka fôgna. Ia angaha, misaotra anà feky aminjany mô, sady zahiko koa fa handeha. Mampalahelo zah ndraiky papanao igny niboaka antokotany akagny. Nanjary tompon-tragno ndraiky nandeha natotry an-tany agny. Ok Liane fa za fa lasa an. Ea ingahy a, samby tsara, veloma amin'ny vadinao okagny. Eh ô Delton ô, izy koa mbô hena tsara edy igny, mbô agnazoko menimeny vadinao igny fa olo jiaby hoana samby amin'ny anjaranazy, mety tsy anjarako angamba matoa izy tsy niaraka tamiko. Ostra moi Heleky ny ela fa hafa keke e! Telo taogno za zay nigadra, za ze tsy mety saiky hangalatra, manankory eky hiadako mahita za, ah tô tsy maintsy konkonko fô tragno tô ihany. Humm niova ndraiky ry raha antsoy aketo, telo taogno za antragno maizina fô tsy mahita raha magnantôbako. Oa! Ary aiza vody manga teto any? Ary fa feno tragno koa izy tô ndreo e! Raha mbola tadidiko tragno mandeha aminay ao igny. Atao tsy maintsy anontoniako ologno fô. Ôhô! Izy rô tragnonay, vodiny felo mirongo rô fô bôka ahaizako azy. Ah baba zay. Ode! Ode aty Iada! Ah mandroso, asa zovy koa zany agny. Za fô. Salama Iada. Ha! Zanako lahy, Stefano. Tsy ndraiky nangalatra nilefa an? Ôhô! Iada koa. Tsy mba hitanà moa za zay ho afaka gadra e! Tsy mba ravoravo ana zay io. Eh! Ravoravo baka zaka e! Sao de nilefa gadra fogna anao nahatonga anao afaka tampotampoka magnano io? Ato aho tsy milefa Iada. Navitaiko ziska ny farany, telo tagno gadrako, ziska niany tao zay hafa keky. Ah tegna marigny zany, telo tagno marigny zay. Eh! Ndao malôha anao mandeha miseky am port agny e, miseky ranomasigny beka tsy ipodiananao am raha magnan'igny eky. He! Oh izy koa seky ranomasigny zay de hafa avy tagny zay tanà Iada e! Eh eh tsara zany ka! Ke manankôry tsy efa nahafahy anao eky zay rô? Mbola haditro koa! Hum ah! Izy koa za edy tsisy andro eky hamakiako tragnon'ologno eh! Zay tanà Iada nanigny tara telo tagny fiaignananakahy zeo i! Ary za zay koa tsy nigadra, mety afa fôtry raha vitako mety nahita asa za. He! Arebaka le kely volagniny fogna, tsy mety mino raha koragniny ray aman-dreny. Ary tsy haiko raha tsy nianaranao io. Anao zay koa nianatra, anao rô tsy voan'ny problème magnan'io eh. Ke magnankôry rô? Ampody hianatra sa magnankôry? Hum, pay edy! Izy koa hianatra edy, tena fa tara zah eh! Asintra zah hianatra asa fô eky. Na mandrafitry na mécanicien, magnamboatra tomobily regny. Aô, efa tsara zany koa anao fa mahatsiaro tegna hianatra asa. Tsy magnino zany fa andaniako vôla zany zanako. O sady Iada, karaha naze raiky fô akato, ary losogno moa ranabavy e! O Delta! Ha! Zy moa tsary hainao. Io moa enao tanora vahizo, fiainagna mandeha koa. De nahita fadiagna izy, nisy ologno nangala izy antragno ty, efa vita raharaha jiaby. Be! Tara zah eh! Izy niany koa takako te mbô tsika angataka tapimaso hely am valilahy eh! Ke izy mô midoko antsohihy aketo sa midoko antany hafa Iada? Eh! Antsohihy aketo fô izy midoko, sady izy anie mbola mianatra akagny eh! Aa! Metimety efa am université dôko zegny zay. Ya! Efa ho deuxième année zay am tagno magnaraka io agny. Ary zany mihitsy nanaranarako izy teo, fianaragna ataovy na de manambady aza fa fahaizan'ny vadinao tsy hifindra aminao. Vadiny zegny eka mô afe efa le se soara aby regny sa le antilahin'ôlo efa antitrantitra regny koa? Izy aloha azoko lazaigny hoe antitra nefa tsy antitry, zany hoe paozipaozin'ôlogno efa efa geda zany e, efa tsy tanora mitovy aminazy. Hum pa! Mbô ino eky nasetry ranabavy am raha magnanjegny? Hitanao zanako lahy an! Haiko mahatonga izy nagnano raha magnano io ary za tsy nanome tsiny azy. Hitany loatra fa sahiranagna anay akato. Magnatrika hanigninao migadra rô iagny, avy eo magnefa écolage-nazy miatra amin'ny université rô iagny ndraiky foto-fitaovagna ianarany. De hitany zany fa sahiranagna aketo ndraiky zahay akato fa magnamahôgo. Anao rô ndraiky tsy maintsy anateragna vary fogna. Vary fotsy tokony vatsinay aketo aterigny aminao akagny. Dia mahatsiaro fijaliagna zay donc izy de voatery izy nandeha nanambady ary olo fa miasa koa moa olo vadiny akagny de nanampinampy zay aketo ary zany nahatonga anao tato tato tsy nijaly hanigny satria vola avy eto hindesigny aminao akagny. Ehe, mbô tiako hita ndraiky valilahy zegny e satria o nahavita be taminah. Aza matahotra anah fa tsy maintsy indesiko akagny satria zany mba fakoragnana nataoko taminjare tey. Koa fa afaka gadra ho za teo Stefano de tsy maintsy mandalo akagny zay mba mifankahita resy valilahiny avy eo mba Hitany koa anao ranabaviny, hela tsy fanôjy izy. Ah baba, atsika tsy agnaty handry lava e! Ah maraigny atsika fa andeha agny edy. Ao eh, tsy magnino zany e! Ary ndà anao mitsotsotra mbo fandriagna anaka amizay fa hitako anandreo mba fa sôvasôva miboaka ambelany etoa e tsy mitovy tam prison tagny. Ouh! Raha tsy migadra io ah baba, ananarako tanora va izy re! Tandremo zalahy eh magnano raha tsy manjary e! Migadra fa ratsy zala raha ka mihinagna mahôgo ary tany andriagna amin'ny ambarikoary tsy zarizary miforomporogny hely. Izy koa mbala tanora ohatry zah ze zegny tena magnanaova raha manjary zalah eh. Tsao fogna lany ampigadragna ka fahatanoragna. Hein! Mahay mananatr'ologno anao satria efa avy nijibiky tao. Magnanaova koa amin'ny magnaraka. Anah koa mbola magnano le kely. Za fa tsy andeha hikarakara anay fa mba ndraiky aka anao raha tianao be io. Ty mivolagna lôso moa zay, zay vitany mandresy tragno pitrahan'ny babany, amin'ny tragno tô hagny izy nambarany zahy, andraso ny kônkôngy. Ody! Ody e! Azôvy moa zany e! Azafady edy miboaha. Ah! Mbola tsara anah madamo. Ino moa raha dianao atô e? Hitanah za tsy nandrabataba taminareo tafantoravanareo igny. Mbola ino raha dianao atô aminay atô? Kaiky zany mokato zany vadiko fa dimy volagna lôsogno zay vonona ao agnatin'ny tragnonao akato fogna. Tsy voniko izy ngiah f'anah tsy tiany e! Zah tiany. Hitanah kiboko efa ketapo eto afa efa baologna izy tô ato zay. Nihinareo efa tsy anjara afa nihinay koa zewy. Vaiavy tsisy fagna. Zaza mpianatra ohatry atanà fangalagna vadin'olo ndriky raha atanà. Zao izy madamo, zah tsy nangalatra vadinah fa vadinah mitsy efa tsy teo anah. Donc mazava zany e! Aboaha kebaka izy ngiah zah mila maregny valinteny anazy. Tsy tena olo hitany niany niany kende takalony zah nefa firy tagno firy tagno zay niarahanay. Izy baka ahitana tsy mody aminah okagny ze io ô! Afa firy volagna zay, jusque zah ze fa bikibo fa handeha antagnony koa e andeha antatô. Aboahy izy fa miankigny valinteny etany ekeo ahaizako hikonty azy ndraiky tsisy konty azy. Oa Léopold a! Léopold ô! Chérie ô! Baban'ny zanako ô! Miboaha edy tiako! Hum magnino moa tsy ata-mpanjaka ny fônako hoe angalangalagna zesy taminahy aky. Oana! Marary mô fônà io akanga he! Ah! Ino foagna moa raha tegna tabatabanareo roa tsy mety vita agnaty avelan'ny tokotany toy ato ah? Valinteninà sisa andrasako Léopold e! Mbola tia anà tokantragnonà sa fa tsy tia anà? Tsy azoko. Le tokantranoko le aiza moa le tegna tianao ho avy agny magnontany zany? Le tokantragno volafotsy sa varahagna? Misy zany Mozy, ary azavaio aminà. Aiza le volafotsy ave aiza le varahagna? Ravahinao agny le varahagna, ato volafotsy, tsy ho ela izy hivadika volamena aminay ato. Aa, izy koa zany basy le varahagna tiako antaniagna. Ah! Ino koa moa raha mbola hotonena le varahagna zany? Za tsy mila varahagna fa mangery. Tsy volafotsy maharitra ela be io, tsy mihofaka. Varahagna zegny azony 1500, 1300 ohatra enao io, fa volafotsy azony 350. Ia e, misaotra betsaka anah Léopold amy valinteny zany. Zanaka anah nefa miboaka akeo sady fa geda koa, fa le agnatin'ny boaka io mbola tsy hay na hifoaty na ho velogno. Ayayayayayayayaya zanako zogny vaiavy tao agnany. Nagnino ty zanaka anah fa geda agny tandraha anjany fa ty zanako mbola agnaty kibo akato. Anah miala vavahadinay akato, vaiavy tsy nanjary manena oui. Ampoizo avy avy amy tany misy azy avy akagny. Magnano mandehandeha amy vavahadin'olo ok. Sady anah mandehana moa tsa ndraiky andevigna eo dantamiagnanay ok fogna. Mbola lavitry ny lalagna imboana aza vavay anandregny ivondrano. Tsy tokony be vava. Za e ok, andeha za. Anigny anana Léopold e, magnano magnonkogno za ôrô. Hein, hitanà raha atako anà. Ody ny ato. Ody. Akato tsara be matraon-jare eda. Ato traon-dreo e, ato ny nambarany zaho. Oa e ry papa! Mandroso re papa! Eh, ah, midira anao Stefano. Zay, mbola tsara anao ato zanako. Akory zoky. Ehe, mbola tsara re. Voilà. Nafaka moa Stefano tô sara olona efa gadra e. Ehe, tapitry ny omaly gadranazy io. Piky telo tagno zay. De zeo izy zao indesigny mitetitety toeragna reto satria sôvasôva seky lefadefaka izy nio nahita fiovagny tanagna jiaby tô iagny. Indrindra ka quartier misy antsika tô i naro raha niôva. Ke io izy io e! Ke hizaha asa nazy zany za io alefa mianatra asa malôha izy. Ke raha niriny zany hianatra mécanicien zany. De hanohy fianaragna agnano zany malôha izy, ay be vita zay de fa tonga de miasa izy. Ah! Ravoravo za mahita anao io ranabavy. Tena ravoravo kony e! Ary aiza moa valilahy e? Mbô tiako hita. Izy lasagna niasa, harivariva ndraiky izy efa tonga edy. Ehe, koa zany izy ajanoko aketo Stefano e! De na haligna na mody Stefano tsy magnino fa tsy mandry eto edy e! Na koa hoe ho refa hody izy mba teriterinareo izy Odeltan sao de misy saigna hafa tonga aminazy tafamaky tragnon'olo hafa koa. Hum poa sagnatria ny vava. Dikan'izay baka atoa za homagna agny zah mandry. Teny gasiko rô efa nambarako anao teo hoe homagna ary haligna atoa ianao haligna anao mandry antragno akagny. Aô. Zay. Ambelako anareo fa ela ela de ela nagniriany te hita valilahinazy io. Zay fa za andeha malôha. Ary zovy papa handokinao akagny e? Tsy renà mihinagna atao vake harivariva mody zany miaraka am Stefano akagny? Ehe, tsy magnino zany, za mahavita mandoky. Ela be jiaby zay za nandoky fogna teo sady magnatrika hanigny Stefano mbola nigadra tagny, hanigny hoaniko no aloko koa. Ke za raiky aka tsy havita handoky hanigny hoaniky, tsy marigny zany. Zay, ambelako are fa kao tonga ake Ravinato harivariva volagno aminazy teo rafaozanao ah. Zay! Ao ehe, tsy magnino zany papa fa ataoko tsara koragna aminazy zany. Fa atao ndraiky papa misy vola hely atana fagnampiagna anao akagny. Aa ya ya, ma otrino eky vola magnantoy eka ô? Ehe, rehetso fogna zo aka papa. Aa ehe, hita ny toy e! Ary misaotra e! Za handalo malôha. Ya e, ok basy papa. He, sao raha manam-bola tokony atao ahy zoky? Aa tokony zandriko manambady olo mpiasam-panjakagna re, ko vola ndraiky tsy de jaliagna loatra eh. Ehe, tsara baka zay, fa fianaragna tokony tohizana ranabavy eh, aza mijanogna eky, fianaragna igny baka tsisy olo mandao vaziha koa tsy hainà tompony fô. Eh magnan'igny ndraiky ranadahy eh, fa tô ndraiky aloha tsy ambelako fianaragna tô eh, zah mbola manohy mianatra fogna. Teraka soamantsara zah manohy ndraiky mianatra koa, sady zah raha bikibo. Oh! Ok zegny e, ambilay mbola ho zahazaha tele hely satria atao tsara hita tagny. Mafy dôko Stefano jaly nare tam gadra tao eh, karaha nahiao anandreo eh. Ooh mafy! Hinanagna azy môra anabavy, izy koa tsy baba nagnatrika hanigny naty zah eh! Izy koa jaly tao tsy fanako hôlogno eh! Anà mizava film ze tena okafogna mô za ihandro eh. Ya ya, tsy magnino zay ranabavy eh! Avy amin'i Baba zany mama mahatonga za tsy mianatra io. Eh avy aminazy tsika tô raha fanariana izy efa agny am vaiavy tiany agny. Magnino ary baba magnano anaty-saigny magnanzagny mama? Mieritreritra hitarimo zany anaty kibo zany koa. Milefa didy. Tsy za fa ngeda ty karakaraina mama. Eh efa magnaniky ny toetrin-dre lalahy io eh. Aza magnaraka toetrin-dre magnania fa tsy manjary. Tsy ataoko amin'ny fiainako mama eh. Fiainako ankiniko amin'Andriamanitra fô mama. Ody e! Ody ny ato ranabavy e! Mandroso! Ah, mbola tsara re ô! Mbola tsara e! Kabarina avy agny? Ehe, avy baka zahy ô, ndeha agnatogno hantso satria karaha nafinafy fagnantsovana zah tatotato zay. Ah, eh misaotra betsaka anao namaly ny antso. Ehe, ary izy koa zany tonga defa ndeso edy koragnana ranabavy. Tsy zany zijo fa fa agny valilahinao e, namorogno tokatragno vaovao afa-bikibo be ho zaza mpianatry ny agny. Zany ki! Ke nagnanjany natany valy igny? Dikan'izany vaiavy ty nitsofotro an-tragno akato tamin'ny fotoagna raiky igny zany. Eh igny e! Humm. Kabary koa raiky zany ranabavy, i dikan'izany tsary nody valy e! Efa dimy vôlagna lôsogno zay ranadahy e tsary nody. Tagny fô. Tanà lambana sasany re tsy nindesiny akagny fa sikisikiny ny mandresy fô. Dikan'izany hainà fô zany tragno misy azy amin'ny fotoagna zay. Eh heky e! Izy koa tsy mandresy ny raka nandeha nitsakaraka tragno tegna tsy hitako. Ary anà moa mandresy tsary sary nikoragna tamin'ny babanà inga. Zany tonton tontsatsail efa amin'ny lalagna e! Firy za magnantso an'i babako iny tsy raharahiny. Nangataka ôkôlahy za tonton tamin'ny afakomaly tsy nameny. Dia nivazagna. Dikan'izany zany tonton fa narigny zay sy mamako. Kay izany ranadahy e asa mbô inona ko hevitra avy aminà afahako hiady ny anjarako. Zahay ao amin'ny olo vady misaoratra, tsy vola hely etiriny aminà. Oh izy koa zany edy tsisy problème zany ranabavy andehanantsika am population antsovigny akagny agny anareo magnano disadisa nareo ya anao olo efa nitorahany sady reo olo vita sôratra hehe anao amizany mahazo vahatra tsara be ny amizany. Ary magnino moa izy raha ohatra koa torintsika mpitandro filaminagna akagny? Ooh tsy mety ranabavy Manjary migadra izy sady tapoka saotra reo jiaby mianakavy. Aleo andianagna population reo fogna. Aroy. Karamanazy jiaby mirasa roa, sasany mandeha aminao, sasany mandeha aminazy agny. Ya, amin'igny izy tonga saigny. Any fô mitodika re agny am fotoagna magnaraka akagny. Kay mbô firiagna mô za aterina mandeha am bureau zany akagny. Za hipka tsy de zatra loatra mitsofotro am bureau zany e. Ehe, anah ndraiky izy kôfa pare. Afa aza mangataka fotoagna lava eky GDG alôtsika satria aza ahitana fa pare. Ma zany tsy tratra ze io e aleta ho marandraigny za ze tegna mbola maro raha atako. Izy zany mbola angatahana fotoagna lava koa ranabavy. Izy koa zah na na GDG tsika mihetsiky mitang mitsangan-kongotro mandeha am population agny. Ary farany vôlagna fa tsy ho ela ranabavy e. Afa mirasa roa edy karamanazy. Sasany mandeha aminao zaho, sasany mandeha aminazy agny. Ke mandritra ny dio vôlagna ze raha mbô vôla vaiza fô iaignanare ranabavy e! Eh eh atakory e, tsy maintsy mitrosatrosa amin'ny ry baba avy amin'izay magnafitra vary amin'ny ry nini agny ambanivohitro agny. Eh eh, manjary ndraiky raha tanà zany fô tsy de tsara amin'ny fiaignana ranabavy satria fa samby geda baka fa samby tokony mizaha raha tokony hivelomany. Ary tô le sidilahy tsy mianatra tô boka mbô tegna vesatra be ao amin'ny fiaignana koa. Hein, afa dobo telo vôlagna kony ekôlazin'ze io e, eh eh ny roasin-jareo eky. Hehe, marigny baka zany satria tsisy école mahadigny zany, ndra école mamelon-tegna mila vôla, ary mbô tsy mandiny koa na babakin-dôhan'i valilahy Léopold zany, aiza ke école azon'ny zanany zalahy tsy hifeny, atakalo fatifatim-baiavy madiniky bôtsibôtsiny regny, he, anignenany fô izy ndraiky andro satria valilahiny tô raha mahita couloir-ndraha marigny, andianagna am population. Ary alou ary e, za zay fa pare. Bon, ndah tsika basy. Antragno anah mandrese, izy koa fetana matrantsagna andro, mampirehitry môto mahandro. Ya mama e! Mahandro vary mama vitako fa anao minday bazary avy agny. Ya. Natolotry ny Groupe Tsikwazaka ho anao teo. Valin'ny fakaragna fidinana. Tantara nosoratan'i Ratsimbazafy Iolas Cathy. Ireto groupe Tsikwazaka namelona ny tantara. Lianisoa Nomenjanahary. Ratsimbazafy Yolance Cathy. Rasoamananjara Odelton. Nosy Galbert. MC Mandresy Benjagnahary. Razafimanana Stefano. Jofa Mahay Misaoma. Johory Léopold. Ary Franco Razafimbolava. Valin'ny fakaragna fidinana. Nandrindra sy teo amin'ny lamina ara-teknika, Franco Razafimbolava.